Joela toko faharoa. Tsofy ao aziona ny anjomara, ny antsoa mafy ao amin'ny tendrombohitro masina. Aoka angovotra ny mponina rehetra amin'ny tany, fa avy ny andron'ny Tompo, eny, efa antombotra izany, dia andro maizina sy manjombona, andro mandrahona sy maizim-pito. Toy ny fahazavan'ny maraina amin'ny elo manerana ny tendrombohitra dia firenena lehibe sy matanjaka, ka tsy nisy takazy hatrizay, sady tsy hisy takazy intsony any aorinany, hatrany amin'ny taonany fitaranaka faramandimby. Misy afo mandevona eo alohany ary misy lelafy mandoro any aorinany. Tahaka ny sahedena ny tany eo alohany ary ny any aorinany kosa dia tahaka ny tany efitra foana, eny, tsy misy tsiazony. Mitareny soavaly ny tarehiny ary tahaka ny firiotry ny mpitaingy soavaly ny firihotrany. Tahaka ny figorodon'ny kalesy fitondra miady any an-tampon'ny tendrombohitra no figorodon'ny fitsambikimikiny, eny, tahaka ny fipororotry ny lelafy mandoro mololo ary tahaka ny firenena mahery voalamina iady. Eo anoloany dia raika tahotra indrindra ny firenena, mivaloarika ny tarehy rehetra. Mitsarapaka tahaka ny lehilahy mahery izy ary mananika ny manda tahaka ny mpiady, samy mandroso amin'izay hitsiny avy ka tsy vaky laharana. Tsy mifanosika izy fa samy mandroso amin'izay hitsiny ary na dia manidina aza ny lefiny dia tsy mialan-daharana izy. Mifanovoa manerana ny tanàna izy, mihazakazaka eny amin'ny manda izy, mananika ny trano izy ary miditra ao am-baravarakely toy ny mpangalatra izy. Eo alohany dia miorooro ny tany ary miozongozona ny lanitra. Tonga maizina ny masoandro sy ny volana ary tsy mamirapiratra ny kintana. Ary ny Tompo mahatonga kotroka eo alohan'ny miaramilany, fa lehibe indrindra ny tobiny ary mahery izay manantanteraka ny teniny. Fa lehibe ny andron'ny Tompo sady mahatahotra indrindra. Koa iza no mahatanty izany? Koa na dia ankehitriny aza, hoy ny Tompo, dia miverena amiko amin'ny fonareo manontolo, amin'ny fifadihan-kanina sy ny fitomaniana ary ny fidarainana. Ny fonareo no triatriaro fa aza ny fitafianareo dia miverena amin'ny Tompo Andriamanitrareo, fa mamindra fo sy miantra izy, mari-po sady be famindram-po ary manenina ny amin'ny loza. Iza no mahalala raha mba hanenina ihany izy ka hamela fitahiana ao aorinany dia fanatitra avy amin'ny zava-maniry sy fanatitra hidina ho an'ny Tompo Andriamanitrareo? Tsofy aoziona ny anjomara, manamasina andro fifandihan-kanina, miantsoa fivoriana masina, angony ny vahoaka, manamasina ny fiangonana, voroa ny zokiolona, angony ny ankizy mandinika mba mizaza minono, aoka ny mpampakatra hiala ho any efitranony, ary aoka ny ampiakarina hiala ho an-trano fandriana. Eo anelanelan'ny lalan-tsara fidirana sy ny alitara no aoka hitomany ny mpisorona, mpanao fanompom-pivavahana ho an'ny Tompo ka ilazany hoe: hiantra ao ny olonao, ry Tompo, ary aza vela ho latsa ny lovanao ka ho tapahany jetilesa. Fa nahoana no ataony any amin'ny firenena hoe: aiza izay andriamaniny? Ny Tompo dia saro-piaro amin'ny taniny sady miantra ny olony. Eny, ny Tompo niteny tamin'ny olony hoe: indro andefa varim-bazaha sy ranom-boalomboka ary diloilo vaovao ho anareo aho, ka ho vokin'izany ianareo, ary tsy havelako ho latsa any amin'ny jetilesa intsony ianareo. Ary ilay avy any avaratra dia hampanalavíriko anareo, ka horoahiko ho any amin'ny tany karakaina sady voana, ho any amin'ny ranomasina antsinanana, ny lohalalana, ary ho any amin'ny ranomasina andrefana, ny vodilalana. Hiakatra ny aimaim-bony ary hisonitra ny fofon-dratsiny, fa efa nanao zava-dehibe izy. Aza matahotra ry tany fambolena, mifalia sy miravoravo fa manao zava-dehibe ny Tompo.
Aza matahotra ry biby any an-tsaha, fa miha-maitso ny gijana any an-tany efitra. Mamoa ny hazo ary vokatra ny aviavy sy ny voaloboka. Ary ianareo, ry zanaka Ziona, dia miravoravo sy mifalia amin'ny Tompo Andriamanitra reo, fa hanome anareo ny loha-orana amin'ny fotoanany izy, ary handasaka ranonorana mivatravatra ho anareo, dia ny loha-orana sy ny fara-orana toy ny taloha. Dia ho feno vary ny famolohana ary ohatra ny vata fanatazana ny divay sy ny diloilo. Ary onerako ho anareo ireo taona nohan'ny valala, dia ny koraika sy ny sopanga ary ny kijeja, izay miara-milako betsaka nalefako hamely anareo. Hihinana anareo ka ho voky, ary hiderany anaran'ny Tompo Andriamanitra reo, fa mahagaga ny fitondrana anareo, ary tsy homenatry intsony ny oloko mandrakizay. Dia ho fantatrareo fa ao voan'ny Israely aho, ary izao ny Tompo Andriamanitra reo, fa tsy misy hafa. Tsy homenatry intsony ny oloko mandrakizay.